Toeran'ny vehivavy dia any an-dakozia fa ny lehilahy ihany no tokony mifidy. Nani? Ahoana tsara hoe ry Benja? Ny lehilahy mihitsy no miteny hoe anjaranay lehilahy zany fa nareo mandehana manao raharaha isan'andro. Soa ihany fa tsy ohatran'izany daholo ny fisainan'ny olona rehetrarehetra. Ianareo izao rehefa miresaka fifidianana dia mety ohatran'ity olona anankiray ity. Ny fandraisana anjara. Na ohatran'izao koa ny eritreretinareo. Dia ny tsy fahatomombanana. Na ihany koa, efa naheno nareo aho, na ianareo mihitsy ilay olona miteny ohatran'ity. Fa inona moa izany irarahiko an'izay politika sy fifidianana anareo any? Ny fiainako ange ohatr'izao foana na iza na iza eo e! Dia hisy blabla kely manaraka an'izay fa ireto zavatra anankitelo ireto no resahantsika ato anatin'ity vidéo ity. Ndao hikôzy! Ndao hikôzy! Ndao hikôzy e! Afaka tsy mikaozy koa rehefa leo be hoe le hoe mbola hikôzy. Fa kôzy ihany.